Miarahaba antsika rehetra mpanaraka amin'ny fandaharana zahatany eny an-tokantrano andray ary dia faly hatrany ny tenako tafiaraka amintsika atao anatin'ny fandaharana. Mbola hiresaka mahakasika ny fifaninanana concours meilleur guide de Go ihany isika atao anatin'ny fandaharana satria efa tonga atao anatin'ny fifidianana izay andraisantsika mpijery anjara tsika amin'izao fotoana izao. Koa satria moa efa tapotra nandeha teto anatin'ny fandaharana daholo ny vidéo nampiseho amin'ny fandraisana anjaran'ireo guide tsirairay avy izay nandray anjara tato anaty fifaninanana ity dia amin'ity androany ity dia famtinana izany fandraisan'izy ireo anjara izany no entina amintsika mba ahafahantsika misafidy azy ireo, ahafahantsika mahafantatra hoe iza marina no fidintsika. Ny hanombohantsika azy ary dia fitarihan-diza ny rahana tamin'i Christophe. Concours meilleur guide de Diego. Entiko tondrasiko anareo zao ty, alohantsika andeha hitsidiky montagne des Français. Aloha atsika. Tsika zao fa agnaty montagne des Français. Tsika zao hiditra amin'ny vallée de Baobab. Dimy Baobab voalohany dia hitantsika eto. Maventy e? Tokotry firy taogno izy anao mahita izy. Ty zany Baobab Madagascarensis, Adansonia Madagascarensis. Amin'ny teny hoe arabe le izy Baobab, qui veut dire oui, fruit à nombreux graines. Dia izy ty somary grise. Fa ny toerana ahitagna azy ty Baobab ty dia indrindra ato montagne des Français adina misy karazany roa izy, Madagascarensis dia Suarezensis. Izay tena Baobab tena mampalaza ny Diego Suarez. Ona, atsika zao fa hiditra amin'ny tunnel e. Izy ty mbola vao namboarina votsela, vao tamin'ny taogno roso iny nagnamboarana izy ty. Eo escalier eo amin'ny 650 eo, amin'ny 2 marche jusqu'ambony any. Ary halavany izy ty eo amin'ny 300 mètres eo. Fa noho ny tantara hoe nagnino izy nikahigna montagne des Français. Kahintsika montagne des Français sy tsotra fa satria ireo Français aby iny doko taty tambony taty. Ke le malagasy efa nahay hoe andeha aiza anao? Andeha amin'ireo montagne ta misy Français aby agny dia nanjary natao hoe montagne des Français fa antsika gasy izy kazadina Nosiravo. Quelle tavela. Tsika zao fa presque le view fa andeha monjy télébraque optique titsika. Zany hoe ambony any zany tele mahita izy farany an-tampony dia zazana hoe relais optique zany izy, relais optique Diego dia Cap d'Ambre. Dia farany pointe Madagascar zany ave Cap Mini. Ok, avy agnabo antsika le tena mahita le hoe 360 degrés. Aloha amin'izay tsika fa elo tavela. Alaky. Atampony atsika zao hita mazava tsara jiaby 360 degrés araka nivolaniko taminareo taloha tagny. Atsika zao hita jiaby eo amin'ny 350 mètres d'altitude atsika zao agnabo aty amin'ny farany tampony montagne des Français. Ino man aviny le hoe agnivo rano, nisy aforan'ny rano le tanàna. Zay ny aviny hoe tanàna tagnivon'ny rano, agnatin'ny rano ao zany le izy. Le olona dobon'ny rano tao na tsy safotry tao niova voay ary mbola velogno izy hitantsika marobe izy ty. Tsy agnabo tsy lela, dia tsy mizaha tany tsy mahita e. Mbola tsara atsika jiaby. Atsika zao raha mahita farana akao anao efa mahita io ny atao hoe Tsingrose dia tsy mahafantatra. Anisan'ny malaza magneran-tany ny Tsingrose. Concours meilleur guide de Diego. Fifaninanana amin'ny tardy amin'ny toeram-pizahatany an'i Diego Suarez arahina anatin'ny fandaharana zahatany. Andraisan'ireo guide touristique avy ao ambanja, Ambilobe ary Antsiranana anjara. Tsy agnabo tsy lela, tsy liera guide tsy lela. Christophe anisan'ny participe era guide de Diego ka azadiny mizaha page Facebook ny zahatany ary ny vidéo naka izy zahanao io anaova nombre j'aime maro ary partage maro ary SMS na million
satria jaly meilleur lehilahy be tsy zalahy agnaby fo lehilahy zahatany concours meilleur guide de Diego Christophe. Concours meilleur guide de Diego. Tsara ihany mampafantatra antsika fa i Christophe dia guide avy amin'ny association FIMIT na fikambanandreo guide na mpitardy izay miteny italiana ny Diego ary izy dia efa taona izay nanaovana an'izay hoe asa maha-guide izay. Tapitra ara-pitsolahady fa 17 volana Jona amin'ny 12 ratoandro moa fifidianantsika ao amin'ny page Facebook ny Zahatany ka ho an'i Christophe manokana hatramin'ity androandroany ity dia nahazo nombre de vue 1271 nahazo partage 101 ary nahazo j'aime 243. Mbola azontsika tao nefa manohana an'i Christophe amin'ny alalan'ny fandefasana SMS raha ohatra ka izy nitiantsika andresy amin'ity fifaninanana concours meilleur guide de Diego ity mandefa SMS tsika manomboka amin'ny alatsinainy fa 18 volana Jona hatramin'ny 17 volana Jona amin'ny laharana 034 34 00 013 ka ny fomba fandefasana azy dia manoratra MGD d'espace Christophe. Famtinana ny vidéo fandraisana anjara ny Rodrigue indray no entina amintsika manaraka. I Rodrigue moa dia mpifaninana avy ao ambanja efa 12 taona no nanaovany an'ity asa fitarihan'ity ity izy dia avy amin'ny association AGTS. Concours meilleur guide de Diego. Ny tena tondrako anareo amin'ity concours ny guide meilleur guide de Diego manana fitiavagna ka chocolat tsika jiaby ka hoaseko tsika aminareo zany ny akory taizany boan'ny cacao avy aia zany no nahatonga an'le cacao avy amin'ny vodiny de voany de fagnamboarana anazy de avy eo tsika mandeha amin'ny site araiky manaraka koa mandeha mizaha mangrove. Ty zany vodina cacao atsika de ty zao misy fleur. I fleur ty zao mitsiry izy de afaka kelikely izy manjary voany. Ty zao misy voany commence maniry. Izy bako mahay maventy izy mahay maventy. Menamena izy zao fa rehefa masaka izy manjary jaune. Izy koa fa jaune izy de alatsaka amizay. Igny zao latsaka cacao de ty ny cacao tsika. Ty zao izy masaka. Igny zao ohatregny zany fiavy de cacao. De ty fitaivy ty zao azo hoanigny de misy graisse. Izy zao rehefa zato efa tonga ty ambanja mahita an'ity kabosy ty, kabosy de cacao ty, io izy vao tetry. C'est ça le chocolat? Non, c'est pas encore ça le chocolat. Ça c'est le début de chocolat, chocolat frais. C'est le fruit pour fabriquer des chocolats. Bon, zao tsika andeha lakana, andeha hanao circuit mangrove. Tiako be ty circuit ty amin'ny zao concours de meilleur guide satria feno zegny ny condition ny fizahantany satria sady manao mizaha resaka plantation vokatra mandeha mitsabo hala misy zany resaka fagnampiana amindreo paysan association misy faziny protection ny environnement zany ao agnatiny. Ty zany ny gosy andeha ambolena. Ty zany voan'ny palétuvier zany ty zao. Ka rehefa agnanao pique ty gosy ty tsy maintsy esorina zany lohany. De efa afaka lohany de ohatran'igny. Ty zany le lohany ala teo. De zay izy vao atsatoko. Tonga de atsatoko zany izy atao mahazo agny amin'ny 30 à 40 cm zany izy mihodigna an-tany. Igny zao fa afaka maniry 2 ans izy zao efa mitovy amin'ty
Amty arbre ty, hauteur de 1,50 m zany izy. Zao zany zay zao ny azoko nambaratsika jiaby navoakatsika jiaby amin'ny circuit eto amin'ny faritra Sambrano. Magnentana atsika zany mba ifidana amin'ny concours meilleur accompagnateur meilleur guide miaraka amin'ny émission Zahatany, andefa j'aime BDB, andefa il faut un vote BDB, andefa partage BDB. Battez pour que je puisse gagner, réussir sur les concours. Confiance à vous. Bye. Concours meilleur guide de Diego. Raha ny fifidiananao Facebook hatreto dia Rodrigue dia mahazo nombre de vues 1413, mahazo nombre de partage 63 ary j'aime 170. Raha i Rodrigue no hitantsika hoe mendrika amin'ity fifaninanana concours meilleur guide de Diego sur ity dia mbola afaka manohy anazy tsika amin'ny alalan'ny SMS manomboka ny alatsinainy 7 ny volana Jona ka hatramin'ny 17 ny volana Jona amin'ny laharana 034 34 00 013 mandefa soratra MGD dia espace Rodrigue. Ho arahantsika manaraka indray izao famidinana ny zavatra natao lauréat atao anatin'ny fifaninanana. I lauréat moa dia guide avy amin'ny association des guides écotouristique de l'Ankarana, efa mahery ho 10 taona ihany koa nanaovana an'izany hoe asana guide zany. Concours meilleur guide de Diego. Toerana tegna tondrasana anareo zegny andeha hitsidiky niala zavaboarin'ny Ankarana izay eo amin'ny 30 km miala eto Ambilobe. Alotsika andeha izy. Tonga soa Zahatany. Eto atsika mahita mille-pattes ary maro ny olo very zegny amin'ny mille-pattes sy ny scolopendre. Ny mille-pattes dia biby hitatsika mandeha atoandro ary mihinana ravina. Fa ny scolopendre kosa fisapisaka ohatran'ny misy antenne izy dia carnivore. Ty koa zegny misy zavamaniry hita ato Ankarana ary mety hitantsika manerana Madagasikara. Ity zay ao ny faritra miantso azy hoe Aidambo, fa aty amin'ny faritra avaratra izy atao hoe Imosy. Mampiavaka izy ity zegny dia ity classena amin'ny plante hoe autogène. Izy vatany samy rery ihany zany no mamboly ny tenany amin'ny fotoana fahavaratra. Ty amin'ny tagnako ty zegny karazagna tana kely, ifarany kely hita atao amin'ny parkin'ny Ankarana. Nefa mbola misy koa zegny karazana brokésia kelikely noho ty ohatrany any montagne d'ambre ahitantsika mitovy amin'ny halavany amin'ny rambony ty fotsiny atao hoe brokésia minima. Dia misy koa le farany kely vita zegny vao taona vitsivitsy any amin'ny archipel Nosiara izay antsoina hoe brokésia micra. Ka ny ankiray hitantsika Ankarana ty zegny dia antsoina hoe brokésia stanfé. Ty eto zegny le perte de rivière le voaresako tany aloha. Nantsoina hoe perte de rivière izy satria toerana anankiray irotsahany rano telo izay manao navigation souterraine, zany hoe mandalo ambanin'ny tany eo amin'ny halavana mahatratra amin'ny 30 km eo mankany canal de Mozambique. Araka ny voakoragniko tagnabo tary zegny, antsika zao magnakaiky le straty, le hitantsika eto zegny le vato ny atao hoe straty, le vato hitantsika mifanaingitaingina reto, namboarin'ny natiora fa tsy namboarin'olombelogno. Dia izy ty koa zegny misy toerana zegny any ampita hitantsika mitovitovy amin'ity izay antsoina hoe amphithéâtre na coliseum. Ho antsika eto Madagasikara zay manam-paniriana avoaka ho any Italie zay ndeha hijery zany coliseum na nijery zany colisée any époque romane zany
De tsy voatery mandeha agny zegny antsika fa afaka mitsidika miala javaboarin'ny ankarana zay ahitantsika koa zegny ny amphithéâtre zay vita natoraly, voajanahary. Misy zegny le ponina manodidiny zay miaigny amin'ny alalan'ny vato ty. Misy élément hita anatin'le vato calcaire izy, le roche calcaire zegny zay ahitana carbonate de calcium. Ka misy fomba zegny ahavitan'zao manintona le carbonate de calcium anatina le vato, afangarony am'le sirôna siramamy azony, de zay isan'ny processus tongavany le siramamy mivaingana sy am'le loko mangirangirana zay hitantsika sy ampiasaintsika isan'andro amin'ny fisotroana kafe na dité. Ny faritry Ankarana koa zegny tsy menatra raha resaka dô satria le roa karazagna rô samy hitantsika ato. Misy ny dô zay ny terrestre mandady amin'ny tany, de misy koa ny mandotra zay mianaka ambony hazo. Manoloana antsika ty antsika manana guide anankiray zay antsoina hoe le mur couronné. Tonga soa zegny antsika eto amin'ny Tsingirary. Ny agnarany moa atao hoe Tsingirary amin'ny teny gasy hoe tsingy, avy am'le fomba mandeha mitsingitsingy, mandeha amin'ny pointe de pied mitsingitsingy amin'ny tendrona tongotra zany. Ary le rary avy amin'ny milieu zao le hitantsika tsingy midadasika ohatran'ny hoe voasikotra. Ny mampiavaka tsingin'Ankarana zegny de izy môra aleha raha resaka fitsidiana zegny. De izy koa moa nisan'ny tsingy farany tranainy indrindra tsingy eto Madagasikara. Raha ampitahaina amin'ny Bemaraha sy ny Namoroka zay niforona tany amin'ny Jurassique, ny any Ankarana kosa de ny Triasy. Zegny antsika mahita tany amin'ny Tsingirary antsika mahita nahita fotsy le eto Andidy tsingy. Ya, de am'ty partie ty koa antsika zegny mahita le fay na le fisiran'le tsingy zegny zay niforona avy am'le mouvement tectonique le notenenintsika tary, le mouvement tectonique zegny namaky le vato, nampatsihatra azy de nananantsika zao forme zao. Ary le ranomasina nandeha nikisaka koa zegny zay nahitantsika mi-pousser le vato déplacer zay ahitantsika hoe misy le ohatran'ny mitongilana ohatran'izao. Zegny nazoko itondragna antsika am'ty fandaharana zay vokarin'ny zahatany concours meilleur guide de Diego Suarez. Koa manentana anareo zegny za mba hifidy za ao amin'ny page Facebook-ny zahatany na hijery ny vidéo ko amin'io page io ihany, anao hoe j'aime na hijery ny vidéo ko hipartage azy na koa andefa SMS betsaka dia betsaka mba alany zao meilleur guide du Nord. Concours meilleur guide de Diego. Raha nivokatra vonjimaika eo amin'ny réseaux sociaux ny zahatany hatreto dia lauréat dia manana nombre de vues 1308, nombre de partage 280 ary nombre de j'aime 255. Mbola azontsika atao tsara manova ny vokatra io raha toa tsika hisafidy a lauréat au meilleur guide de Diego Suarez amin'ny alalan'ny fandefasana SMS amin'ny 034 34 00013 manomboka ny alatsinainy fa 7 ny volana Jona ka hatramin'ny 7 ny volana Jona, manoratra MGD dia espace lauréat. Ny famtinana ny zavatra naseho Marcus atsika nandritry ny fifananana meilleur guide de Diego iny no entina amintsika farany amin'ity androany ity. I Marcus moa dia avy amin'ny AGEMA na ny association des guides montagne d'ombre ary izy nizandry indrindra amin'ireo mpifaninana satria vao ray taona izy nanaovana n'ity asa na guide ity. Concours meilleur guide de Diego. Inona ny voalohany site voalohany atao zao zany tsy inona fa montagne de français. Ndao arisika. Ty lalana ty dia ty zany toerana atao hoe lieu de pèlerinage satria toeram-pivavahana zany ty. Efa tamin'ny andron'ny fanjanahantany zany colon teto zany zareo vazaha. Efa nisy zany karazana lieu de prière natao miakatra amin'ny hitantsika zao misy semaine de croix ry ty fatao zany isaka 2 semaines avant Pâques zany manao lay fotoam-pivavahana eto zareo ana Diego. Eto misy 8 espèces endémiques zany baobab misy monde. De Madagascar misy 6 endémiques. Atsika zao mahita zao aty montagne de français zao misy atao Andansonia soarensis. Zany zany amin'ny teny scientifique Andansonia soarensis. Zao lay tany manatantara misy ty amin'le fortification.
Zao atsika tonga amin'ilay tunnel zany zao. Lavalava kely ilay tunnel. Tunnel ty zany namboarina tamin'ny 1904 ka hatramin'ny 1914. Zao moa tsika tonga tan-tampony atsika zao. Fa zao aloha atsika an-tampony zao atsika mahita retsaretsa, ny atsimo zao hitatsika paysage tsara mihitsy zao hitatsika. Atsika zao koa mahita antsinana azy zao hitatsika, mahita atsika zao be de Diego amin'ny sisin'iny. Zao atsika koa mahita mer de Mérode zao. Izy ry miavaka be mihitsy am'le couleur mihitsy fa miavaka. Zao koa atsika zao mahita ville Diego Suarez zao, io posy mazava be zao. Aty zany farany visitan'ny montagne des Français. Miroy araiko. Aneky mihitsy le hany. Araka tantara no lazaina ity Matsabory ty zany taloha tanàna ity taloha. Teo zany nisy tondra-drano na inondation de nilentika zany trano. De zao zany nodimany aby zany ny olona retsaretsa teo nipetraka teo. De iny zany zareo votataty zany efa feno rano zany nisy zany voay de nifanany zareo naty zany osan'ny sazoka amin'ny voay zany de nampanofy zareo an-tanàna zoky olona. Atao eto koa zany nifangatana raha toa ka misy nao vava angatapitahena. Tonga zao mitsinga atsika zao tsingy rozy. Ny tsingy dia avy amin'ny formation ny roche sédimentaire satria zany izy diny l'érosion, nisy érosion zany nandalo tany efa ela tany de iny zany misy formation ny roche sédimentaire. Ao zany nisy grès, marne, calcaire de nisy koa zany argile. Zany zany hitetsika zao ohatrany karaha menamena izy ary misy sable, misy karaha mena, misy ny menamena kokoa satria azon'ilay argile le ananany. Mbola tsara antsika jiaby faly mizanareo fa mbola marikisa ary ty mpifaninana meilleur guide amin'ny Diego Suarez. Atsika zao zany aiza atsika zao en montagne d'Ambre. Iny zany potentialité sy richesse ananan'ilay parc zany. Misy richesse faune et flore. Entsika aloha zany amin'ny richesse faune. Magnaraka zay ny eo amin'ny richesse flore zany. Manana mihitsy eo amin'ny environ 1020 espèces zany végétales. De izy zany anatin'izay misy ny espèce ao ny endémique. Tsisy koa tsy ato ihany. Ao ny misy koa ny espèce autochtone zany ny tompo-tany. Tsara marina kosa, ty zany parc voalohany mihitsy nicréena voalohany ty teto à Madagascar. Tanala kely zany na le plus petit caméléon dans le monde. Izy hitantsika zao. Anarany Brookesia minima zany. Ny espèce ny caméléon anaty parc ato zany eo amin'ny environ zany 50. En port atsika zao mahita port Diego ty. Izy moa Diego zegny troisième port izy à Madagascar. Tantaran'ny Diego mo voalohany nisy portugais, navigateur portugais anankiroa zany. Nizanana découverte nandalo iny ranomasina tany sena par hasard zany anankiroa zareo. Re Fernando Suarez de Diego Diaz. Le Diego Diaz zany capitaine, fa Fernando Suarez amiral zany. 3B tsika zao. 3B lo midika ny fifandimbiasany be anankitelo zany. Ao ny baie de Sakalava, tany misy atsika zao. Ao ny baie de Dune ary ao ny baie de Pison. Concours meilleur guide de Diego. Ke amizao moa aminareo ny safidy nareo avako aby any aminareo ny safidy fa izy koa nareo fidy Marcus miasa mpizavako tsara soranaka. Koa fidy Marcus nareo manao SMS na midira amin'ny page Facebook amin'ny zahatany. Ao nareo mizaha vidéo, ao vidéo naka mizaha vidéo naka, magnano j'aime, magnano partage. Concours meilleur guide de Diego Suarez. Concours meilleur guide de Diego. Raha vokatra vonjimaiky amin'ny fifidianana izay nataontsika eo amin'ny page Facebook ny zahatany de Marcus de manana nombre de vues 442, manana nombre de partage 42 ary ihany koa manana j'aime 199. Mbola azontsika atao tsara manavitra amin'ny Marcus amin'ny alalan'ny fifidianana amin'ny SMS manomboka ny alatsinainy fa 28 ny volana Jona hatramin'ny 17 ny volana Jona. Tsotra ny fifidianana mandefa SMS be da be amin'ny 034 34 00 013 manoratra MGD de espace Marcus.
Mba tsy havery safiditsika ao amin'ny candidat izay toanantsika dia arao tsy tapaka ny torohevitra eto amin'ny télévision malagasy sy ao amin'ny réseaux sociaux zahatany mahakasika an'izay fomba fifidianana izay indrindra fa amin'ny SMS manomboka amin'ny latsinainy fa 7 ny volana Jona ka hatramin'ny 17 ny volana Jona. Tsotra ny fifidianana mandefa SMS amin'ny 034 00013 manoratra MGD espace Christophe raha ifidy an'i Christophe, MGD espace Rodrigue raha i Rodrigue ny safiditsika, MGD espace Laurier raha i Laurier ary MGD espace Marcus raha i Marcus. Dia tamiko hatrany sika hifidy sy hanohana ny candidat izay hitantsika fa mendrika an'izay hoe meilleur guide de Diego Suarez izay. Tapitra ny fandarantsika aloha androany isaorana ianao nanaraka ny fandaharana hatramin'ny farany. Isaorana ihany koa ireo mpiara-miasa amin'ny fandaharana indrindra tamin'ny fanatotosana ty fifaninanana meilleur guide de Diego ty dia voalohany amin'izany no fitsiparitry ny fizahantany Diego. Tsy adino ihany koa misaotra ny mpiara-miasa amin'ny fandaharana zahatany hatramin'izay dia Yannick Beauté nanao tarehy ny taovolo ary ny boutique Majesty ery Ambatonakanga Papekanjo. Koa satria moa sady mandefa ny mondial ihany koa ny télévision malagasy amin'izao fotoana izao dia sady mijery baolina zany tsika no mifidy ihany koa ny candidat izay tiantsika ho meilleur guide de Diego Suarez. Mametraka ny mandrapitafa ao aminao indray. Hello!